IPAC, Institut professionnel des arts de la coiffure et de l'esthétique. Ivitoerana tandramatora ao Blalao Saoly, toeram-pampihofanana arak'asa ho an'ireo rehetra te ho matianina hanao antinasa momba ny taovolo na ny fikojakojana ny endrika amam-bika. Tany amin'ny taona 1970 no niorina ny IPAC. Efa mahatratra anarivo ireo mpiofana efa nandalo tao aminy nandritra izay 10 taona nampitanitraka izay. Ankoatra ny fananany IPAC fankatoavana ara-panjakana dia mampiavaka indrindra ny IPAC ny fisian'ny fiara-miasa eo aminy sy ny École supérieure de coiffure Jean-Claude Aubry any Toulouse, France, ka isian'ny fanarahana ny programa mpampianarana mba amina teknika ary fomba fampiarana hita any amin'ny sekoly Jean-Claude Aubry, koa ny diplôma izay avoakan'ny IPAC dia eken'ny raisam-pirenena, izany hoe afaka miasa any ivelany ireo mpianatra mivoaka eto amin'ny IPAC. Misokatra ho antsika indray ary ny fisoratana anarana ho an'izany fiofanana arak'asa mahakasika ny taovolo sy fikojakojana ny endrika amam-bika eo anivon'ireo toerana 3 ahitana ny IPAC, Akadivato, Fobetoeran'ny IPAC Madagasikara, Ambodivona ary 67 hectares. Ho an'ny sampana estetika, anarahana ny formation normale sy formation accélérée ahafahana mahita ireo lafin-javatra maro mandrafitra ny programa mpampianarana toy ny soins du visage, manicure, pédicure, massage, épilation sy ny sisa. Ho an'ireo sampana coiffure, ahafahana manohy fahalalana lafin-javatra maro mahakasika ny taovolo, anarahana ny fiofanana antsoina hoe formation intensive fidirana alarobia 12 aogositra 2024. Manampy ireo dia mbola misy ireo karazam-piofanana maro hita eo anivon'ny IPAC toy ny formation intensive na foezaka mandritry ny 5 volana izay marina fa ahafehezana tanteraka ny fianarana sy ahafahana miatrika asa. Ny formation modulaire toy ny taranja fanaovana coupe sy brushing na fanaovana karazana antsoina hoe spécialisation. Eo ihany koa ireo karazana stage mba amina fifaninana sahan'ny IPAC toy ny stage de perfectionnement ho an'ireo izay te hivoatra trany ao anatin'ny fanamafisana sehatr'asa iray. Ny fifaninanana samihafa na eto an-toerana izany na any ivelany, ka ohatra amin'izany ny fifaninanana fanaon'ny IPAC isan-taona iarahana amin'ny École supérieure Jean-Claude Aubry any Toulouse, ny fifaninanana taovolo chignon sy ny antsoina hoe passerelle pour l'emploi mba ananan'ny mpianatra ilay tena matiana azy eo amin'ny sehatr'asa. Ny fanadina-mpanjakana moa no manakatona ny taom-pianarana eo anivon'ny IPAC ho an'ny mpianatra hiditra eo amin'ny sehatr'asa ary dia mamarana azy tanteraka ny fahamoahana andiana-piofana. Ho an'izay karazam-piofanana rehetra izay, araka ny fanamarindra matora ao Blalao Saoly, tale mpanorina ny IPAC dia misy hatrany ny fanatsarana ny lafiny rehetra amin'ny fampiofanana ampitaina amin'ireo mpiofana eo anivon'ny IPAC. Eo ohatra ireo zava-baovao vokarina avy amin'ny fiarah-miasa amin'ny École supérieure de coiffure Jean-Claude Aubry ka antom-pisian'ny fahombiazana sy vokatra tsara. Koa ho anao raha te ho matianina eo amin'ny sehatry ny asa ary dia misokatra ho anao ny IPAC. Misy ny fidirana ho an'ity volana ho ity. Ho an'ny sampana estetika, anarahana ny formation normale sy formation accélérée. Ho an'ny sampana coiffure, formation intensive fidirana alarobia 12 aogositra 2024. Ny laharan'ny telefônina fifandraisana Ankadivato 034 07 380 21, 67 hectares 034 27 489 13, Ambodivona 034 26 646 55. IPAC, créativité, performance, professionnalisme.